Aza adino ary fa misokatra ho anao ny ivotoeram-piofanana Inspalm rehetra manerana ny Nosy eto Toamasina, eo ambadiky ny hopitaly Manara-penitra ary ny eto Antananarivo, eto Ankadiramamy, eo ampitan'ny arrêt bus Vatosoa, eo amin'ny lycée Vital taloha izany, eo Ankadindramamy no misy an'izay ivotoeram-piofanana Inspalm eto Antananarivo izay. Ny eto Ambatondrazaka dia eo amin'ny rond point technique Mangarivotra no misy an'izay ivotoeram-piofanana Inspalm izay. Ny eto Andilamena ihany koa, eto an-tampon-tanànan'Andilamena dia misy an'izay ivotoeram-piofanana Inspalm izany. Efa misokatra daholo ny fisoratana anarana amin'ireo ivotoeram-piofanana rehetrarehetra ireo izany ka manasa antsika izay nahazo ny mari-pahaizana baccalauréat mba tsy hisalasala hanantona an'ireny ivotoeram-piofanana ireny fa vonona ny handray anao izahay ary hanome ny traikefa rehetrarehetra izay ahafahanao miditra ao anatina sehatra professionnel ao anatin'ity fiofanana sage femme sy infirmier na infirmière ity. Ny tombony manokana ho an'ny Espalm dia ny stage dia manaram-po ary misy ny connexion na internet gratuit ho an'ny mpianatra ary informatique gratuit ihany koa ho an'ny mpianatra ary ny langue française gratuit ho an'ny mpianatra rehetra mpiofana ato amin'ny Inspalm izany. Ka dia aza misalasala manantona ny Inspalm fa hikarakara anao ny Inspalm.